firanesina tiako jerijery ty vaona fa izy amoa ratsy maty izy raha soaso firankarantsety le izy eve karantsety nareo koa tsy fantatro mihitsy amin'ny fiakanjo nareo ko fa naniny ty tarihanareo ty tena accident le izy tamin'ny maraina tena nitona tamin'ny pôly 33 le izy ka le 47 zany tsy potika be nefa sprintera vaovao be iny fangano tôbily ndrery le tsitry simy zay mitsama ny samy maratsy pôly raha vola tano le comman ndrely ty aiza koa misy an'izany tano le comman zany nefa ny tsisy potika ny tôbily aza misafofoaka aloha lafa ianao fa hitantara e hitanareo le tamin'ny maraina iny le savona be iny de tena tsy fankahitana mihitsy de tsy maintsy navoakako ny lohako satria sao de misy olona miampita tafika de mandona any reny e pôly 33 ty koa tena navoaka an'le ry ohatra zokoa ny loha an'le ry efa io amin'ny fasika eo tena akotiko tsyafany alatsinako pra tonga de io hitanna io vao masoko ray ara zao tsy avao mbola latsaka any ay ratsy ny any